Andriamatoa Lehiben'ny Mari-boninahim-pirenena, Ramatoa Sekretera Jeneraly ny Minisitera mpiahy izay misolo tena ihany koa ny Minisitry ny Vola sy ny Tetibolam-panjakana, Andriamatoa Talen'ny Kabinetra, Andriamatoa isany anatin'ny Filankevi-pitantanana, Ramatoa Tale Jeneraly Sonapar, Andriamatoa Tale Jeneraly Fertsimo, Tsika vahiny nasaina manan-kaja, tompolahy sy tompovavy. Ny voalohan-teny dia ny fisaorana an'Andriamanitra nahatontosana izao dingana lehibe izao ka nahafahantsika ihany koa mivory eto amin'ity toerana ity an-kafaliana, am-pitsikitsikiana, anatin'ny fahasalamana sy ny fahombiazana tanteraka. Noho isika efa manitsaka sady ny vanim-potoanan'ny fahavaratra moa dia izay no mahasarika ny saiko hiteny hoe Rodorodon-drivotra no manambina ny rahona, ny ambinambin-drahona no mampijotso lasa orana, fa ny jotsojotsonorana no erikerika mahatondra-drano. Ary isika izao dia toy ny ranomasina nilatsahan'orana, ka sady mitombo hasina no mitombo hery. Koa aroso ny asafady. Aroso ny aza tsiny raha toa ka handray fitenena satria ny teny dia fanomezam-boninahitra ka mahatsiaro tena mitafy lamba imason'ny tompony ihany raha handray fitenenana manoloana anareo ray aman-dreny olon-kaja maro samihafa tonga Manotrona ity fotoan-dehibe ity ny antsika handraisana amin'ny fomba ofisialy itony tranobe Valizoro manara-penitra ho ivotoerana foibe iaraha-mitantana eo anivon'ny orinasa Sonapar. Tolotra Tokovavy. Anterina ny arahaba amintsika rehetra. Nahatratra izao vanim-potoana izao izay marihiko fa vanim-potoana manan-tantara, tafiditra ihany koa eo amin'ny fankalazana ny faha 20 taona tsingerin-taona niorenan'izany orinasa Sonapaka izany. Arahaba manao ny tsara ho tsaroana tompokolahy. Arahaba manao ny soa ho soavina tompovavy. Mihetsiketsika hono tsy handia foana fa ao raha. Ny setroka tsy hidonaka foana fa ao ny afo. Ary isika tsy ho tafahoana marobe toy izao raha tsy eo ny antony. Dia ny nanaovana dingan-dava. Dia tanana nolalovan'i Soanampara nandritra izay 20 taona nodiavin'izay ka nahafahany niatrika ny 20 taona manaraka indray. Heverina fa mendrika indrindra ny ananana ny fomba fijery mankany amin'ny tsara loatra kokoa hatrany. Tamin'ity taona ity dia nisy ny fijerena manokana ny fiarovana ilay manara-penitra maha Malagasy. Fiarovana ihany koa ny fiharian-karena amin'ireo mpandraharaha izay miaina sy mampivoatra ny akora miainga eto an-toerana. Entanina isika amin'ny asa izay efa fanaontsika hatramin'izay. Itsika mpiara-miasa, itsika eo anivon'ny filankevi-pitantanana, satria efa asa nataontsika araka ny filamatry ny Repoblika hoe fitiavana, tanindrazana, fandrosoana. Entanina isika satria efa nataontsika am-pitiavana izany asa izany ary indrindra am-panetren-tena mandrakariva. Koa tsy hifampijery arina tava isika. Ary ataontsika toy ny toko tapaka, vilany nitongilana ka izay tsy mety hiara-hanarina isika tamin'ny fitantanana. Tsy misy manao soa toy ny vilany tokoa moa, hoy ny fitenenana, fa rehefa lany ny masaka ao anatiny dia omby ny olona, ary raha sanatria ka vaky dia ataon'ny olona fikotrehana aminy. Tsy mba nanao izany anefa ny Sonambara. Satria eto anivon'ny Sonapara dia fitia mivady fitia. Tsy nataonay miasa gambarafozana ireo mpiara-miasa sy mpiara-mitantana. Ka ho marik'izany dia ny andro anio no hetsika anomarihana ny mari-pankasitrahana ka hanolorana azy ireo ireo mari-boninahitra araka ny tandrifiny tsirairay avy. Miharihary izao fa nodivetiny tokoa ny rano natsakaina. Ary matoa mijoro ny fotodrafitrasa manara-penitra sy Moderne, araka ny hitantsika ankehitriny, dia tsy lavorary tokoa raha tsy misy ny fiara-miasa amin'ireo matihanina manana ny traikefa izay nifanomena tamin'izany ka nodidiako isaorana manokana eto ny mpiara-miombon'antoka tamin'ity fotodrafitrasa ity dia tsy iza fa ny orinasa Fertimo izay soloten'ny tale jeneraliny eto amintsika ihany koa. Na dia maro aza ny ezaka izay efa vitantsika tao anatin'izany vanim-potoana nifandimby izany, dia tsy vitsy ihany koa ireo hafa mbola atrehina. Koa eto dia mitodika amintsika izay fanjakana mahefa sy ny minisitera mpiahy, Minisiteran'ny vola sy ny tetibolam-panjakana izay solotenanareo mianadahy, ianao Ramatoa Sekretera Jeneraly, ianao Andriamatoa Talen'ny Kabinetra izay misolo tena ny Minisitra Hery Rajaonarimampianina. Eto dia Miangavy an-tanan-droa, manao manainga mazefatra mba hitombo hatrany hatrany ny fanohanana amin'ny fanatevenana ireo ezaka izay efa ataonareo mba Ho toy ny dian'andriana tokoa anie ny fanohanana ireo mpanao petra-bola ary tsy ho rano mikopa akory izahay eo anivon'ny Sonapar ka ho sanatria tonga namana vao mahazo mavo. Koa ho betsaka sy ho misimisy tokoa no hamaly izay antsonay izay atao ary ny tena moa dia ho faly sy ravo ihany koa, ho feno fankasitrahana amin'izay manomana izany antso izany. Koa tsy ho lava tarehy intsony ny tenanay, fa hanantitra ny fisaorana sy fankatelemana sitraka sy telina ny nataonareo. Sitraka Andro nanaovana toy ny tongotr'omby entina miosy anefa fa sitraka enti-matory ka ho valiana raha mahatsiaro. Mamy tokoa ny fary nefa mbola mety misy faika e. Mety ho tsara ny voasary fa mety mbola misy voany. Fa ny nataonareo dia toy ny vary amin-dronono. Tomoran-tantely. Toy ny tantely manatody amin'ny fary ka tafaray samy mamy. Ho tojo ny soa sy ny mananjara anie ianareo. Hahavita be amin'izay adidy izay miandry anareo anivon'ny firenena. Ary izay manao ratsy anareo dia sanatria ho toy ny voalavo. Ho voro, ho safodono, ho lavo. Izay manasoa anareo kosa, enga anie, mba hangidy lavitry ny faty ary ho mamy tia ny volo. Ho lavitry ny arofonareo, ho feno fahasalamana lalandava isan'andro ho anareo sy ny ankohonanareo. Koa izay ny teny, izay ny tsodrano azonay ampitaina. Eto am-pamaranana dia teny tsotra. hamehezana izay zavatra izay. 20 taona lasa tokoa izay no nijoroan'ity orinasa Sonapara ity. Araka ny voalazan'ny Ramatoa Tale Jeneraly teo hoe toy ilay mpiandry omby volavita tsy tompon'ny fahampamerin-dohany. Ankehitriny, 20 taona izay Raha ao amin'ny fiainan-janak'olombelona dia efa fotoana ihany koa hialana tao amin'ilay akohonan'i Dada sy Neny ka fotoana ahafahany manangana ny ankohonany toy ilay voronkely nandao ny akany Sonapara ankehitriny. Raha nandao ilay ivo-toerana izay niasany fa tonga amin'itony toerana izay mamirapiratra sy manara-penitra itony, dia ny 20 taona ho avy no irintsika fa 20 taona feno ny fahasoavan'Andriamanitra ka hiroborobo ny fitantanana eo amin'ny fampandehanan-draharaha ho modely eo amin'ny Asa, fanaony andavanandro ny mpiara-miasa ary ho tahaka ho an'ny firenena ny fahaiza-manao izany Sonapara izany. Izay no ela tompolahy sy tompovavy fa dia tsy ho levo ny afom-pandevona izany Sonapara izany ary tsy ho takatry ny mpanimba, tsy ho tratry ny antsy mpijinja fa dia hahatratra-pifaliana ny 20 taona mitsingeringerina indray. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.